Tonga soa indray ato anatin'izao fampalambavao izao manatitra ny arapatonga kilasy tonga vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny antsipiriny izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny vaovaon'ny fampianarana efa nazo ny taratasy fiantsona hiatrika ny fanadinam-panjakana CEP avokoa ny mpianatra eo anivon'ny sekoly miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana raha ny tatitra azo tsy toy izay kosa nefa ny an'ny BEPC sy ny BAC eny fanady ho an'ny adina ara-panatanjahantena azy ny andindiny eo amin'ny sary ny Tompitiana Sara. Ny CEP zao efa navoray fa ny BEPC sy ny BAC amin'ny herinandro ity ngamba mino fa mety voky izy amin'ny herinandro ity. Mahakasika ny EPS aloha ny EPS BAC zao no andrasana fatratra ny taratasy fiantsona. Mbola tsisy nanao zany, mbola tsisy nanao EPS na BAC zay na nisy ny BEPC koa mbola tsisy. Mijany eo amin'izay vaovaon'ny fampianarana izay hatrany ny taranja laza olana na ny problema no isan'ny mbola tsy voafehin'ireo mpianatra hiatrika ny fanadinam-panjakana CEPE atao ny talata 17 ny volana aogositra ho avy izao izany hoe amin'ny herin'ny androany. Nambarany tompon'andraikitra tiany anivon'ny sekoly tsy miankina fa nampisy fikorontanana ho an'ireo ankizy ny fisian'ny fitokonana lavarendy nataon'ny mpampianatra izay nampelezana ireto farany ny mety sy ny taona fotsy noho ny fitakiana ataon'izy ireo ny antsipiriany. Taranja maro amin'ireo anadinana amin'ny fanadinam-panjakana CEPE no mbola tsy voafehy ankizy sasany amin'izao herinandro tsika adona ny CEPE izao. Isan'izany ny taranja olana na problème. Ny ankamaroan'ny ankizy no mbola manana fahasarotana amin'ny fifehezana ity taranja ity. Sarotsarotro be any aloha le problème sarotra be any. Sarotsarotro be mihitsy. Efa le teo ina amin'ny farany dia manao efa vonona hiatrika efa vonona mihitsy nefa tsy ampy tsozy atolavan'ny CEPE sarotra be le géographie sy le problème tena tsy haiko mihitsy. Dia ahoana izany efa nianatra efa nianatra tsara sarotsarotro ihany le problème sy le SVT dia géographie mianatra. Ny fanjaran'ireo ankizy amin'ny lazadina sarotra no ahafahany miatrika mora foana ireo lazadina mora raha nambarany tompon'andraikitra tamin'ity sekoly tsy miankina nanaovana fanadihadiana ity. Na izany aza nefa dia hita ho nisy fiantraikany tamin'ireo mpianatra hiatrika ny fanadinam-panjakana ihany ny fiatoan'ny fampianarana lavareny tamin'ireo sekoly mpanjakana ka nielezany feo fa tsisy ny fanadinana ofisialy amin'ity taom-pianarana ity ho hiatrany ny teto anivon'ny sekoly. Taorian'ny fanambarana nataon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena amin'ny tsy maintsy sy ny fanadinam-panjakana kosa dia samy niezaka ny nanamafy ny fiomanan'ireo mpianatra hiatrehany am-pitoniana ny CEPE ireo mpampianatra. Raha tsy haivina moa dia amin'ny 17 ny volana aogositra izao izany hoe amin'ny herin'ny androany no hiatrika ny CEPE ireo kolonga majinika. Vaovaon'ny toe-karena kosta indray tsy mangarahara ary tsy mbola mipetraka mazava ny lalàna sy ny fidirana eo amin'ny sehatry ny fandrarana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao raha nisy fanazavany Ramatoa Sara Rabearsoa mila tosika araka izany sy ny fandrarana malagasy ahafahana mampiroborobo sy mampivelatra izany araka ny tokony ho izy fanampanazavana. Mila tosika ny sehatry ny fandrarana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao na izany ny fandrarana madinika na ny salantsalany hoy Ramatoa Sara Rabearsoa maro mantsy hoy izy ireo sakana tsy ahafahana mampandroso sy mampiroborobo izany. Ankoatra ny tsy fanajana ny tolotra sy ny tinady mbola tsy mazava ihany koa ary tsy mbola miatraraka ny tokony ho izy ny lalàna sy ny fidirana eo amin'ny sehatry ny fandrarana mangany fotsiny ny tsy fisiany ny mangarahara. Manina isika rehefa any amin'ny toerana sy firenena hafa tsy mbola nisy malagasy ka lasa kapiramita any ivelany fa tafavoaka foana le tanora malagasy le tokantrano malagasy fa manintsika eto amintsika sahirana tsika satria le lalàna tsy mampiarina tena atao hoe libéral demokraty tsy hoe sokasokatra fahatartany tsy hoe gabraraka tsy zany atao hoe libéral demokraty. Ny libéral dia mametraka tsara mihitsy ny atao hoe lalàna tonady tsena sy ny tonady ary mametraka tsara ny atao hoe lalàna ny fifaninana io na isokatra raha lanitra Madagasikara amina kompania maromaro na ho feno karazana station d'essence ara ny firenetsika rehefa tsy ao le tena fifaninana na ho feno opérateur ara ny telefonia atsika rehefa tsy apetraka ny atao fifaninanana madio mangarahara ho an'ny nasionaly sy ny ivelany
dia tsy izay mihitsy zany natao hoe libéral. Fa olana sedran'ny tantsapamboly eto amintsika amin'izao fotoana izao ny fiovaovan'ny toetrandro toy ny fahatara ny fiavinorana anka miteraka vokatra tsy eo amin'ny famokarana fa indrindra eo amin'ny lafiny ekonomika izany. Nisy moa androany atrikasa izay no tanterahany sampandraramsana ny mety ho toetry ny andro sy ny ministera ny tontolo iainana ary ny firenena mikambana tetsy Antaninarenina. Tanjona tamin'izany moa ny fitediavana vahaolana ahafahana mampita vaovao momba ny toetry ny andro eny fotony faran'izay aingana mba ahafahany ireo tantsaha mandamina ny tity andro pambolena. Randrianjafy no mitatitra ny Antsipriany makasika izay. Tsy vaovao amintsika eto Madagasikara intsony ny makasika ny fivaovan'ny toetrandro. Nanomboka tamin'ny taona 17 ohatra dia nisedra ny fahataran'ny orana isika ka niteraka ny faharetrahan'ireo ony maro samihafa. Noho izany ny fambolena ny tena vomafy, ity farany anefa ny tena miantoka ny fampandrosoana ara-ekonomika eto amintsika. Manoloana izany indrindra dia nisy ny atrikasa izay nitanterahana tetsy Antaninarenina androany izay niarahan'ny sampandraramsahana ny toetry ny andro, ny ministeran'ny tontolo iainana ary ny firenena mikambana. Tanjona lehibe tamin'izany moa ny fampiofanana ireo teknisianina amin'ny fampitana vaovao momba ny toetry ny andro faran'izay aingana eny foto mba ahafahan'ireo mpamboly mandamy maram-potoana ny tety andro pambolena raha ny fanazavana. Fanamafisana fahaiza-manao aloha avy atao amin'ny teknisiana na atao amin'ny sampandraram-pamantatra ny toetrandro sy inona koa ny fanamafisana fahaiza-manao ilainy ireo tantsaha sy olona ny fotony izay zany ray ananany zareo le fahafahana fahaiza-manao dia eo amin'le fahazahoana le atotam-baovao indray zany inona ny paikady fahatelo moa zany dia tsy aroaraka mihitsy itety isam-baravarana hoe amin'ilay resaka fampitana vaovao fa dia nametraka ny plateforme nametraka vovonana zany anankiray hivondrona n'ireo olona rehetra misehatra ao anatin'ny resaka fiovan'ny toetrandro, resaka toetrandro, resaka fambolena, fiompiana, jono, resaka rano ary ala. Dia io vovonana io zany isaky ny faritra misy aneo dia ao zany no ampitaina ny vaovao dia anjarany zareo indray avy eo no mampita izay any amin'ireo olona rehetra mpisitraka sy mpisehatra miasa isaky ny sehatra asa iasan zareo. Izy rehetra sehatra asa voankazo tafiditra ao koa zany teknisiana vao meteo dia misy andreny fikambanana maro isan-karazany ireny any amin'ny faritra dia ireny no mpikambana ao amin'ny vovonana io dia anisany fitaovana anankiray hoentinay manaparitaka izay antotam-baovao izay hoe teknika be izy avoakany avy ao amin'ny meteo fa rehefa tonga any amin'ireo tantsaha sy olona rehetra mpisitraka ilay dia mba mivadika afatra azo ny ampiasaina sy afaka andrindrany ny indrindra eo amin'ny pambolena sy ny ireo calendrier tetikasa tety andro pambolena zareo dia izay zany no anisany paikady efa novolavolaina sy ho tanterahina. Tetikasa ity moa dia natao indrindra mba mahaliana ny filan'ireo mpamboly ary faritany miisa 5 no isitraka izany toa Analamanga, Atsinanana, Atsimo andrefana, Anosy ary Androy raha ny fanazavana hatrany. Lafim-baovao ny politika kosa indray ny fahalovana nisy teto amin'ny firenena vokatry ny kajikajy politika ataon'ireo mpanao politika sasany tsy mitady afa-tsy ny azo fahefana mihitsy no tokony ho fongariny eto Madagasikara hoy Ramatoa Sararabe Arso filohan'ny antoko PLD na ny antoko libéral démocrate ka namanamana sy kiantranatranatrany ny fomba ny tantarany any asa-panjakana hatramin'izay ka tsy nahitany bokany tamin'ny fiatsaram-piaina ny malagasy hoy hatrany ity mpanao politika ilatsaka ho filoha pirenena ity fanatetena. Matoa mbola manana etaeta sy manana zavatra tiana hoentina dia masaka le izy ao anatin'ny eritreritra, masaka ny fijoroana ary mametraka hoe misy fahalovana tena tokony fongariny eto. Izany sahanao an'izany raha ohatra ka manahirana ny zava-bita teo aloha sy ny kitranotrano sy ny kinamanamana any zany no ametrahana mihitsy hoe mila fanovana tena zany lasa ohatra ny kilalao le fiainam-pirenena, le fiainam-bahoaka, lasa fifampahana manome ohatra fotsiny aho hoe izay dia mitaky mihitsy ny hoe fanovana, ny fonay mihitsy no mitaky fanovana. Miaingany amin'ny saina io fa raha saina io dia lasa kajikajy fotsiny. Fa rehefa ny fonao no mahatsapa an'izay hafa zay. Misy milaza fa manao fanovana kanefa rehefa manohitra izy dia lasa nanohitra ho azy dia mety misy fampahana ao ambadika, nisy ain'olona nafoy any ambadika ireny.
tokony ho lavy ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana ny antora taratasyn'ireo kandida efa nitondra ny firenena ka nakafaifana tamin'ny endrika fanongana mpanjakana tokony ho lavina ihany koa ny filantsahako-vidin'ireo mpanorina fiangonana hoy ny mpandinika raharam-pirenena Lalandy Andriamitosy takina ihany koa ity farany ny famoahany HCC lalàna metrany any antoko ankavanana ny antoko ankavia sy ijery avoany afana mandamina ny antoko politika eto Madagasikara. Erandriana tenena. Takina ny fampiarana araka ny tokony ho izy ny lalam-panorenana ao anatin'izao vanim-potoana hiatrehana ny fifidianana izao. Nanamafy ity mpandinika ny raharam-pirenena ity fa tsy tokony ho afaka ilatsaka ho fidiana filoham-pirenena intsony ireo efa nitondra ka isan'ny tompon'andraikitra amin'izao fahavoaza ny firenena izao. Tsy tokony ho raisin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ihany koa raha nambarany ny antota taratasy n'ireo kandida izay namorona fiangonana ho fanajana ny tsy fifampifangarona ny raharam-pivavahana amin'ny fitantanana ny firenena. Mangataka ny fandavana tanteraka ny antota taratasin'ireo kandida ho filoham-pirenena fa nanonga-panjakana rehetra izay tsy nanaraka ny lalam-panorenana fototra eto atoerana na iraisam-pirenena efa mankatra amin'ny volana iraisam-pirenena fa manao an'izy io dia tokony tanterahana fa tsy vaivay anazy zay vitsy tokony tonga dia maintsy avy hatrany hoe mpanonga-panjakana aiza dino koa anisana nimba ny firenena antsika dia tsy tokony andray anjaran'ny firenena zay loatra ny Amerikanina ny neva zany ohatran' zany rehefa misy tokony hanaovanareo le firenena tsy avela kosofahana mihitsy le firenena fa aloha sinareo le efa fantatro ianao fa nanonga-panjakana ka efa mba nitondra sokely teo amin'ny firenena fa napidina napisy elanelana be teo amin'ny manitra sy ny mpanan-karena dia tokony apetraka fa aloha mba olo kafa indray manao mitondra anazy ary fa evatra farany fangatahana fandavana tanteraka ny antoka taratasin'ireo kandida ho filoham-pirenena ka namorona ny fiangonana zay le hoe laïcité de l'État. Takina ihany koa ity farany ny amoany fitsarana avy momba ny lalam-panorenana lalàna ahafahana mametraka ny eran-kavanana ny era afovoany sy ny eran-kavia andaminana ny antoko politika eto Madagasikara. Ny fisavoritana ara-politika toy ny misy amin'izao fotoana izao mantsy dia nambarany manomevana ny vahiny eto amintsika. Fa le vazako ngia vavy sakana l'izy dia vende lefany io le teneniko teo izy zany tsy hanovatsika an'izany mihitsy hoe manaovana reo vondrona vanana avy afoana fa anazy mety amin'ny mihitsy misavitaka be io. Nanambara tamin'ny fomba ofisialy ihany koa androany Andriamatoa Lalandy Andriamitosy fa ho isan'ireo kandida ho fidiana ho filoham-pirenena amin'ity taom-pifidianana 2024 ity. Fampitaky ny tokony hamalin'ny HCC ny fitorinana petrany tamin'ny herinandro teo ny hetsika ho an'ny fanovana sy ny fanarenana ifotony androany nanao anto tamin'ity androm-panjakana ity ihany koa fa tsy tokony iroso amin'ny fifidianana sika tomponantoka amin'ny savorivory mety hitranga ny HCC ho izy ireo raha toka mbola misisika mpanao fifidianana amin'izao toedra raharam-pirenena mbola tsy milamina izao dia ho rahantsika ny fanazavana. Niakatra teny anivo ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana indray ny hetsika ho an'ny tena fanovana sy ny fanorenana ifotony ny tahaka ny tokony hamaliny ity androm-panjakana ity ny taratasy napetraka izy ireo ny herinandro ambony teo mahakasika indrindra ny raharaha ny enjehan'izy ireo ny filohan'ny teteza mita teo aloha Andry Nirina Rajoelina sy ny fitakina ny ampiatonan'ny fifidianana izay nambarany fa tsy tokony ho tanterahana amin'ity taona ity. Zay zany ny atongavana eto sady manontany ny valiny no manao anso amin'ny HCC izahay tsy azo anaovana fifidianana izao condition misy eto Madagasikara zao na ny lalam-pifidianana tsy misy zavatra ifanaraha ny tany sy milamina ary zay ny nampiady teto hatramin'izay no hoe ny règle de jeu nanaovana ny fifidianana tsy ny fanarahana zay no zavatra tena hipetraka fa zay dia mametraka eto amin'izao fotoana zao mbola mety tsy taitra ny olo fa de milaza eto fa tsy misy olo hanaiky eto hoe fifidianana hamboamboarina sahala amin'izao endrika hanaovana anazy zao satria mahapotika ny firenena. Mbola eo ampandiniana ny taratasy ny eo anivon'ny HCC raha ny nambara n'ireo mpiandry lapa ao anatin'ny 20 andro no voalaza fa andiniana izany taratasy izany. Nilaza moa ny avy amin'ny ankilany fa tsy mahandry izany fimpitoana izany izy ireo. Nilaza fa tomponantoka amin'izay zavatra mety hitranga ny HCC raha toa ka misisika ny mbola ampanao fifidianana amin'izao toedra raha tsy mbola milamina izao. Zay zany raha zay valy teny avao amin'ny HCC dia zao no izy zany tompon'andraikitra voalohany ny HCC zany fa misy zavatra miseho eto amin'ny firenena tokony manana ny atao hoe
misy zavatra prioritaire tsy maintsy omena valina fa tsy dia hoe hiandry an'ilay roapolo andro fotsiny ihany ka zay mbola miantso ny ACC zany a ho valiany malaky ny zavatra nangatanay aminy ny antony dia zao aim-pirenena ny zavatra atao eto fa tsy kira aloha na resaka dossier fotsiny apetraka hoe miandry procédure administrative fa misy ny atao hoe prioritaire sy hoe zavatra laharapi hoe amena eto amin'ny firenena dia tokony mba valiana amena ihany koa ny zavatra angatanay fa tsy hoe manao fotsiny manao rahafahatany zahay. Eo amin'izay vaovaony politika izay hatrany hanetsika ny primature amin'ny lafin'ny lalàna ny SSM ho fanampiana ireo mpiasan'ny RMAD sy ny JIRAMA tamin'ny tsy fampiarany lehibe ny gouvernementan'ny Fandimby ny didy pitsarana izany natao dia mba ametrahana ny fanaran-dalàna mikasika indrindra ny fitandronany izy mpiasa araka ny fanazavan'ny SSM hatrany erandrianantenaina. Tsy mbola nisy sy nanatanteraka ny didy pitsarana mahakasika ireo mpiasan'ny RMAD sy ny mpiasan'ny JIRAMA ny gouvernementan'ny Fandimby atao anatin'izao fitondrana izao araka ny nambarany teo anivon'ny SSM ho fanampiana ireo mpiasa voakasika sy ho fiarovana ny zon'izy ireo dia milaza ny anenjika ny primature ny SSM ahafahan'ireo mpiasa ireo misitraka ny zony les institutions no enjehiny ny primature zany satria l'article 65 de la Constitution tenu le Premier ministre veille à l'exécution des décisions de justice. Nefa nisy décision de justice tsy tanteraka teo donc nisy défaillance ny administration zany tsy mifantana tantarana zay didy zay tokony zareo zay nanana didy pitsarana tsy mitanterahana no verina manoratra any amin'ny administration any amin'ny primature zany mitaky hoe reto misy zonay dia ny tera-pahavoazana aminay ty tsy fanatanterahana didy ty hatram'izao ka noho zany zay dia mangataka onitra zao million d'ariary amin'ny administration nohony tsy fanaovana an'izay andraikitra zay nohony tsy fanatanterahana an'izay didy zay. Tsy ny SSM nefa no mpitory fa fanampiana ireo mpiasa ny ara-pahavoazana no atao ary tsy ireo prime ministre ihany koa no enjehana ao anatin'izany fa ny androm-panjakana no ho ny fanajana ny fitohizana andraikitra na namafy ny SSM fa izany no atao dia mba hitakina ny fanaran-dalàna ary tsy hiverena ny tsy firarahina na fanitsakitsana ny didy pitsarana intsony. Tsy le premier ministre en personne no enjehina amin'izay fa le institution primature nohon'izay andraikiny amin'ny article 65 zay amin'ny mahatany tandalàna ny tany tandalàna dia ny fanatanterahana didy pitsarana dia isan'ny fanajana ny zay foto-kevitra mikasika ny tany tandalàna zay. Vaovaony kolontsaina tamin'ny taona 2000 nanomboka ny roboroby sy ny velatra ny fanaovana sary hosodoko teto Madagasikara. Mpanana talenta mpanao sary hosodoko 10 araka izany no mampiranty ny asa tanana nanomboka omaly tetsy Analakely nandritra ny hetsika voyage de la peinture andiany fahefatra. Tanjona amin'izany moa ny fifampizarana traikefa sy ny fampisehoana ny akantony Madagasikara amin'ny lafiny kolontsaina. Tsorakotoary manga. Anisan'ny nampiavaka ity fampiratiana sary hosodoko andiany fahefatra ity ny fisian'ireo mpanatalenta tanora vaovao sy ny fisian'ny asa tanana vehivavy. 12 mianadahy araka izany izy ireo no manao izao fampiratiana izao. Manana ny maha izy azy tokoa raha ny mpanao sary hosodoko eto amintsika izay tsy lasan-danja amin'ny any ivelany fa saingany tsy fananany toerana manokana ampiratiana sy hanome-danjan'ny asa tanana no anisan'ny olana setrain'izy ireo. Vao marika ihany koa fa noho ny fahefa mividy ananan'ny malagasy dia ireo vahiny ihany no tena liana sy mora voasarika amin'izany sary hosodoko izany. Ny tanjona dia mampafantatra mampiseho ny akanton'ny Madagasikara amin'ny lafiny maro zany ao anatin'ny sary hosodoko sy aseho. Ny anankiray varotra fampiratiana izy ity zany hoe miandry mpitsidika maro izahay sy eo koa ireo mpanjifa ny hosodoko malagasy misy ireo vahiny misy ihany koa ireo teratany malagasy dia zay zany tena endrasanay izao fampiratiana hosodoko izao. Ny fanomezan-danja ny akanton'ny Madagasikara no tena nibahan-toerana nandritra ity fampiratiana ity. Manomboka maly moa izy ity ary farana amin'ny faha 20 ny volana aogositra ho avy izao etsy Analakely.
Notokanana ny farany herinandro teo nisy Eugène Miadanandrina ny fianakavian'ny filohan'ny antenimiran-dolona sy ny mpiara-miasa aminy no niantoka ny landrehetra tamin'ny fanamboaran-janjy ny ponany amin'ny komina Miadanarivo sy ny faritra manodidina ny azo tombony amin'ny fitsanganany ity sekoly vaovao ity. Tompitiana Sara. Dimy volana taoriana metrana ny vady fehizorony ity sekoly ity ny volana Martsa lasiny dia vita soa tsara ny Eugène Miadanandrina ny filohan'ny antenimiran-dolona Andriamatoa Rivo Rakotovao sy ny mpiara-miasa aminy izay niantoka manontolo ny fananganana ity sekoly ity teo ihany koa ny fianakaviam-be ny fampianarana eto Miadanandrina ny fandraisany tsirairay anjara toy izao eny amin'ny faritra misy azy avy dia ahafahana manitatra ny fampandrosoana ho hiatrany ity filohan'ny antenimiran-dolona ity. Betsaka ny zavatra renina amboarina efitrano ititantsika izao tamin'ny 1982 namboarina farany mampieritreritra zany inona ary zany nataontsika fa naninona isika tsy vitan'izay teny an'izay fotsiny nefa fa aloha samy faninana amin'ny tsara faninana amin'ny tsara tsika manampy ny mpiarabelona manampy ny mpiaramonina manampy ny mpiray tanindrazana tambatambatra izay dia mba miaraka amin'ny fanjakana dia mba afaka izay mamety manahirana amin'ny tohitohy. Tany amin'ny taona 1970 monina sy na fanamboarana farany ity sekoly eto Miadanandrina ity. Azadino fa isy ny fandarana manokana iarana amin'ny mpanao politika iray dia Mandriamatoa Andriamampiona Joseph Martin Idadafary izay siarainao ao alohan'ny 4 amin'izao alina izao. Dia izay ny tompoko kilasy tompoko vavy no masaka azo natolotra tamin'ity alina ity ankasitrana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao ho amanaraka indray. Veloma tompoko.